Nahitana vokatra ny fanaovana ilay fanentanana tamin'ny fanabeazana ara-pahasalamana tamin'ny alalana ny fivoizana ny afatra telo momba ny fidiovana raha nambarany tompona ndraikitra avy eo anivon'ny Diorano Wash. Efa hita taratra ihany koa ny fitombon'ny tokantrano mampiasa lavapiringy manara-penitra araka ny tatitra. Raha efapolo isanjato ny mponina amin'ny ankapobeny eto Madagasikara no mampiasa lavapiringy, tsy misy anavanana ireo manara-penitra na tsy 10 taona lasa zay. Ankehitriny kosa dia tafiakatra 50 isanjato izany tany fampiasana lavapiringy izany. Hoy ny teo anivon'ny vovonana ireo mpisehatra amin'ny fampahazoana rano fisotro madio sy fahadiovana na ny Diorano Wash. Ny 7 isanjaton'ireo mponina mampiasa lavapiringy ireo ihany nefa no mampiasa ny lavapiringy manara-penitra. Namafisin'ity vovonana ity fa nahitana vokatra ny fanentanana natao teo amin'ireo mpanapa-kevitra ara-panjakana amin'ny mahazava-dehibe ny fampahazoana rano fisotro madio sy ny fahadiovana amin'ny fampandrosoana firenena ka nafanana metraka ny ministera amin'izany ny rano. Fanentanana natao nandritra ny 12 taona nisy ny Diorano Wash moa nafahana nazona izany. Nafapo ihany koa ny fanentanana ny tanterahana tamin'ny alalan'ny fanabeazana ara-pahasalamana amin'ny fampiasana ny afatra telo. Ny vokatra any am-pona satria Diorano Wash nanao ihany koa ilay atao hoe campagne d'éducation sanitaire, karazana fanetsiketsehana ngeza be eo misehatry ny fidiovana io izay mifantoka indrindrindrindra amina afatra anankitelo ngeza be. Tsy maintsy mampiasa lavapiringy manara-penitra ny olona tsirairay manasa tanana amin'ny savony ary tsy maintsy tandrovana mandrakariva ny fahadiovan'ny rano mandra-pisotro sy mampiasa azy. Dia manontany amin'ny vokatra ianao ny pikatroka atao anatin'ny Diorano Wash dia manaparitaka an'izay afatra izay any amin'ireo toerana rehetra izay isany. Zava-bita tao anatin'ny 12 taona ihany koa ny fametrahana ireo rantson'ny Diorano Wash manerana faritra roa amby roapolo any amin'ireo distrika sy commune ahitana ireo mpisehatra avy amin'ny fitondram-panjakana, tetikasa, ONG ary mpisehatra ifotony. Manatanteraka fivoriana mandritra ny 4 andro eto amin'ny CCI Vato nanomboka androany ireo mpisehatra ao anatin'ny vovonana Diorano Wash. Ity fivoriana efa fanao isan-taona ity dia anaovana tatitra ny zava-bita sy ijerena ireo fanatsarana tokony entina amin'ny fomba fiasa amin'ity taona vaovao ity.